أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد. Dera sy voninahitra lehibe atolotra antsika Allahu subhanahu wa ta'ala ary tsodrano mitafotafo an'ilay hiraka mahafatoky Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu al-Mawla azza wa jalla fi mahkam kitabih, Niteny Allahu subhanahu wa ta'ala ao anatin'ny Qur'an al-Karim, Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Niteny Allahu azza wa jalla ao anatin'ny Sourat Ibrahim izay midika manao hoe, Na dia hiezaka aza ianareo hanisa ireo hasoavan'i Allahu subhanahu wa ta'ala aminareo dia tsy ho vitanareo velively izany. Ary tena marina fa ny zanak'olombelona sady mpanao tsindriaziliana ny tenany ary mpikomy ihany koa manoloana an'ireo hasoavany namen'i Allahu subhanahu wa ta'ala azy. Rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany, maro ireo hasoavana namen'i Allahu subhanahu wa ta'ala antsika zanak'olombelona, sendra tsy tsapantsika izay nahasoavana zany. Matetika aza amin'ny vanim-potoana hiverezan'ny hasoavana zany zay vao matsapa antsika fa hoe antsika teo aloha kay tao anatin'ny hasoavana nefa tsy natsapa izany hasoavana izay namen'i Allahu subhanahu wa ta'ala izany. Ankehitriny angamba ny antsika eto amin'ny tanindrazantsika eto Madagasikara dia ao anatin'ny hasoavana goavana lehibe, nefa vitsy amintsika zanak'olombelona mahatsapa fa izany hasoavana izany. Hasoavan'orana. Ankehitriny, latsaka orana eto Madagasikara. Izany dia hasoavana lehibe tokony ankasitrahantsika Tompo Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Satria orana tahaka an'izy io misy eto amintsika nefa maro amin'ny toeran-kafa dia mitady izany orana izany na dia kely aza nefa tsy nameno Allahu subhanahu wa ta'ala izany hasoavana izany izy ireo. Allahu azza wa jalla miteny ao anatin'ny Soratul Furqan milaza manao hoe, Huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatih wa anzalna min as-sama'i ma'an tahura, izay midika manao hoe Allahu subhanahu wa ta'ala Izy no nandefa rivotra reny isika tafifanena amin'ny rahona. Vita ao aorian'izany, ampidirina Allahu Azza wa Jalla ao anatin'ny hindra-fo ny zanak'olombelona ka alatsaka ny orana amin'ny toerana rehetra izay tia andatsana izany. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, ary orona izay nalefan'i Allahu Azza wa Jalla amintsika zanak'olombelona dia rano madio azo sotroin'ny zanak'olombelona rehetra. Allahu Azza wa Jalla mbola manohy ihany amin'io andininy masina anio ao anatin'ny Sorat Al-Furqan milaza manao hoe, Linuhyiya bihi baldatan mayyita wa nusqiyahu mimma khalaqna wa an'aman wa anasiyya kathira. Aorian'ny andefasan'i Allahu Azza wa Jalla horana ny tany izay iainan'ny zanak'olombelona mba haninona? Linuhyiya bihi baldatan mayyita, mba hamelomanay, hoy izy Allahu Azza wa Jalla, ireo tanàna efa maty, efa karakaina, efa tsisy voly izay mety mitsiry amin'io toerana io, wa nusqiyahu mimma khalaqna, tsy vitan'izany koa ambaran'i Allahu Azza wa Jalla fa mba hampisotroanay ireo zavaboarinay rehetra, an'aman, na dia biby fiompy izany, Wa anasiya kathira, eny na dia zanak'olombelona aza hafaka misotro amin'izany rano nalefan'i Allah subhanahu wa ta'ala izany. Eny tokoa angamba ny rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany, amin'ny alalan'ny andininy masina izay novakintsika teo ao anatin'ny Sourat Al-Furqan, resy lahatra antsika rehetra fa Al-mataru yuhyi al-bilad, fa izany orana izany dia mamelona ny tany izay iainan'ny zanak'olombelona. Fantatra antsika tsara fa raha vao midina ny orana, inona zavatra soa iainan'ny zanak'olombelona? Velo daholo ny biby fiompintsika. Velo daholo ireo volontsika, na dia sakafon'ny zanak'olombelona aza mora hita. Allahu Azza wa Jalla anie manamafy an'izany ao anatin'ny Kor'âny milaza manao hoe, Wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Ny zavaboary rehetra dia velona amin'ny alalan'ny izany rano izany. Hitantsika fa izany dia hasoavana lehibe tokony tsapantsika zanak'olombelona. Tokony hahaizantsika mankasitraka Allahu subhanahu wa ta'ala fa manana hasoavana antsika eto amin'ny tanindrazantsika nefa vitsy amintsika zanak'olombelona mahavita mankasitraka amin'izany hasoavan'i Allahu subhanahu wa ta'ala izany. Tsapantsika fa Mpaminantsika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amin'ny vanim-potoana, izy raha vao mahatsapa fa tsy latsak'orona dia inona zavatra ataony? Mamory ireo mpiara-dia taminy izy ary manao Swala, Swalatul Istisqa. Swalatul Istisqa izay midika hoe miaraka mitalaho izy ireo manoloana an'i Allahu subhanahu wa ta'ala, amin'izay andefasan'i Allahu subhanahu wa ta'ala izany hasoavana lehibe orana izany. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam ta'arrada lahu, ary anisan'ny fomba amam-panao Mpaminanintsika Mohamad sallallahu alayhi wa sallam amin'ny vanim-potoana latsak'orana dia inona ataony? Tsy matahotra mihitsy izy amin'ny vanim-potoana latsan'orana zany, contraire ary izy ta'arrada lahu, miezaka izy mba ho tratran'orana na dia kely aza. Wa masaha ala ra'si, vita safoin'ny Mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam ny lohany, wa sadrihi, vita ny tratrany, wa wajhi, vita tarehiny, aorian'izany izy mandefa fiarahabana amin'ny orana amin'izany vahiny nalefan'i Allahu azza wa jalla aminazy milaza manao hoe, Marhaban, marhaban, hadithu ahdin bi Rabbi, Tonga soa ô, tonga soa ô, fampantenana vaovao boaka amin'ny Tompo Allahu subhanahu wa ta'ala. Zany angamba ny rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany. Sunnah, anisan'ny fampianaran'ny Mpaminanintsika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fankasitrahanao ireo ni'ama, hasoavana izay namen'i Allahu subhanahu wa ta'ala ianao. Ka mendrika tsenaina amin'ny alalan'ny hafaliana izany hasoavana izany ka mahatonga anao hiteny amin'i Allahu subhanahu wa ta'ala, mahatonga anao hiarahaba izany hasoavana izay nomen'i Allahu subhanahu wa ta'ala ianao amin'ny teny manao hoe, Marhaban, marhaban, hadithu ahdin bi Rabbi, tonga soa, Tonga soa fampantenana vaovao avy amin'ny Tompo Allahu subhanahu wa ta'ala. Aorian'izany dia anisan'ny Sunnah ihany koa fomba amam-panaon'ny Mpaminanintsika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amin'ny vanim-potoana latsak'orana izy mampiasa doua milaza manao hoe, Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a, izay midika manao hoe, Tompo ô, aoka anie hitondra tombontsoa ho anay izao orana izay navy aminay izao. Tompo ô, aoka anie hazahoana tombontsoa izao orana izay navy aminay izao. Maro aza amin'ireo manam-pahaizana antsika milaza manao hoe aorian'ny filatsahana izany orana izany, hazonao atao ny mangataka doua, hajanao, ireo fanirianao, satria amin'ny vanim-potoana latsak'orana dia waqt, waqtul ijaba, vanim-potoana izay hamalian'ny zanak'olombelona Hamalian'i Allahu subhanahu wa ta'ala hataka izay ataon'ny zanak'olombelona satria amin'ny vanim-potoana io dia vavahady ny lanitra rehetra dia mitsoraka manoloana ny zanak'olombelona mpanompon'i Allahu subhanahu wa ta'ala. Inoa ary tantara kely izay arosoko aminao ity. Marra ta'akharat al-matar, Indray andro, tara fitongavan'orana tamin'ny vanim-potoanan'i Rasool sallallahu alaihi wa sallam. Dakhala a'rabiyyun ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa ala al-minbar, Tonga lehilahy boaka ambanivolo anankiray tamin'i Rasool sallallahu alaihi wa sallam tamin'ny vanim-potoana io Rasoolullah, izy anatin'ny Masjid an-Nabawi ala al-Mimbar andron'ny Joma wa huwa yakhtub khutbatul Juma, izy anatin'ny fanaovany khutbatul Juma. Wa qala, dia niteny izany A'rabi izany lehilahy anankiray izany nilaza manao hoe, Ya Rasulallah, halaka az-zar'u wad-dar'u, fas'alillaha lana al-khaytha, Ô ry irakan'i Allahu subhanahu wa ta'ala ô, Potika ny zavamaniry sy ny reo biby fomba, ka mangataha amin'i Allahu Azza wa Jalla ianao mba handatsaka orana amintsika mpanompon'Azy. Dia avy hatrany ny zavatra nataon'ilay Iraka mahafatoky Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, teo tambony mimbary aza izy nangataka doua milaza manao hoe, Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin, Tompo ô, alatsao aminay ny orana ary aza atao izahay anisan'olona kivy. Fa yaqulu ar-rawi, niteny ireo nanapita io hadith io amintsika milaza manao hoe, Wallahi, ma fi as-sama'i qaz'un hatta intahayna min as-salah fawajadna as-sama'a qad muliyat wa ata al-matar. Niteny izy ireo, Wallahi, ambaran'ireo Sahaban'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam, tamin'ny vanim-potoana alohan'ny nidiranay tao anatin'ny Salah, tsy nisy na dia rahona aza teo tamin'ny lanitra, Nefa ny tao aorian'ny fanaovan'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam izany doua izany, tsy mivoaka tao anatin'ny Masjid an-Nabawi izay afa-tsy hoe tazana nefa hoe efa feno rahona tanteraka ny lanitra ary latsaka ny oranan'i Allahu subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, rahalahy sy ray aman-dreny hajaina, ni'ama wallahi, ni'ama. Hasoavana izay namen'i Allahu Azza wa Jalla antsika zanak'olombelona ka tokony mahay manararaotra ihany antsika manoloana an'ireo hasoavan'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Fa indrindra ianao mpino Islam, ianao dia matsapa avy hatrany ireo ni'ama namen'i Allahu Azza wa Jalla. Allahu Azza wa Jalla ange miteny aminao manao hoe, La in shakartum la azidannakum. Isaka ny ianao mahay mankasitraka manoloana ny hasoavana izay namen'i Allahu Subhanahu wa Ta'ala ianao dia. Hampian' Allahu Azza wa Jalla hasoavana ambonina hasoavany ny fiainanao manontolo. Ino koa ary tantara kely ity? Mbola miteny ihany io Rawil Hadith izay nitondra hadith amintsika milaza manao hoe, Indray andro izy izay ambarany, Nazalatil matar li muddat usbu', nidina ny orana tamin'ny vanim-potoanan'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam mandritra ny herinandro tsy mety nitsahatra mihitsy. Fa jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, nisy olona anankiray koa tonga tamin'ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam ary nilaza taminy manao hoe, Ya Rasulallah, halaka az-zar'u wad-dar'u, is'alillaha an yarfa'ahu 'anna. Ô ry Irakan'i Allah ô, potika ny voly ary potika koa ireo biby fompy, ka mangataha amin'i Allahu 'azza wa jalla ianao hampitsahatra ny orana aminay, dia nanao doà Mpaminanintsika Mohammad sallallahu alaihi wa sallam niteny manao hoe, Allahumma hawalaina wala alaina, izay midika manao hoe, Tompo ô, arotsaho ny orana manodidina anay fa aza toa mahavoa anay. Eto angamba maro amintsika diso hevitra mihevitra fa le hoe manodidina anao hoe manodidina ireo olona mpikomy manodidina anao. Non, hasha lillah. Antsika mpino islam dia tsy anisan'ny mpangataka doan ratsy ho an'ny zanak'olombelona. Fa io manodidina anay fa tsy hoe mahavoa anay io, anisan'ny hazavain'ny hadith hafa milaza manao hoe, Allahumma ala ad-darabi wal akabi wal awdiya wa manabit ash-shajar, Tompo ô, alatsaho izany raha ohatra miseho amin'ny endrika rivodoza na cyclone na hoe mety mitondra fahafatesana ao amin'ny zanak'olombelona izany orana amin'ny endrika mafy be izany dia ataovy amin'ireny anaty ala na anatin'ny kakazo na anatin'ny lava-bato maro samihafa fa aza atao mavoana izahay zanak'olombelona. Hitantsika angamba fa izany ihany koa anisan'ny fomba amam-panao ny Mpaminantsika Mohammad sallallahu alaihi wa sallam ka tokony hiainantsika tsika mpino Islam. Ni'ama avy aminao, anao mangataka doa amin'i Allahu azza wa jalla vita mankasitraka aminazy amin'ny vanim-potoana ni'ama io koa mitsahatra dia anao mahavita mangataka doa amin'i Allahu azza wa jalla vita anao mankasitraka aminazy ary ohatran'izany koa raha ohatra hoe ni'ama nataon'i Allahu azza wa jalla amin'ny endrika feno fahavoazana ho anao dia anao mila mahay mangataka doa vita mitalaho amin'i Allahu subhanahu wa ta'ala. Miteny Rawul hadith milaza manao hoe, Tsy nitsahatra ry Sahaba ny Rasool sallallahu alaihi wa sallam ndraiky Mpaminanintsika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amin'izany doa farany izay nataontsika izany ila an tawaqqafa al-matar, isika tany hitsahatra ny orana nalefan'i Allahu subhanahu wa ta'ala. Rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany a! Mifalia ary ianao eto amin'ny tanindrazantsika raha toa ka tratran'ny orana izany satria izany dia anisan'ny ni'ama namen'i Allahu subhanahu wa ta'ala ianao. Anisan'ny name, ni'ama, hasoavana namen'i Allahu subhanahu wa ta'ala ianao hatonga anao afaka misakafo, hatonga anao hiroborobo ireo biby fiompinao ary hatonga ihany koa na dia ireo volivolinao dia hitombo avy hatrany. Wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik. ونشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.